Hijanona kely eto amoron-dalana fa betsaka loatra le message azoko ao mikasika le lanonana ataon'i Andry Rajoelina. Inona moa zany? Hanomboka ho fanamboaran-dalana route nationale numéro 13 dia mbola tsy vita akory ny lalana fa vao hanomboka dia hanao fety be izy, hanao fety be izy ny invité artiste be dia be. Dia be dia be moa, tsy hoe be dia be fa misy vitsivitsy ny gasy mba tonga saina choqué amin'ilay izy hoe hoe inona ilay fandaniam-bola ity, ilaina ve izany? Ein, satria izany vola izany tsy vola paosiny izany fa volantsika. Ein, dia misy ihany ny vitsivitsy tonga saina amin'ilay izy. Dia hoe hanao vidéo ilay izy. Dia efa nisy moa izany ilay resaka tany Diego hoe namono omby 25, asa nanaovana inona ilay izy iny tsy tsy tadidiko intsony. Fa raha izany asainareo manao vidéo mikasika an'ilay izy dia tsotra ny ahy, tsotra ny ahy hoe fantany ilay gasy fa vendrana. Fantany ilay gasy fa vendrana anaovana izay zavatra izay. Zao koa, vendrana koa izy satria tsy tonga saina mihitsy izy amin'ny fahoriana mahazo an'ilay gasy. Fahoriana mahazo an'ilay gasy, inona moa izany, tsy mihinan-kanina, PPN lafo, ny ny sécurité tsisy, mihorohoro ny olona, misy mpa- inona moa izany, mpangalatra olombelona, tsy voavaha ilay olana. Izany hoe izany, matoa tsy hita ilay hoe iza ilay misambotra olona amin'ilay manenjika an'ireny an, De matoa tsy hita le olona eny a, de le le inona moa zany le le fitondram-panjakana mihitsy a tsy mahavoafehy an'le izy. Matoa ny olona mi-panique de avy eo a le olona indray miteny hoe ah mitandritandrema, aza de miditra tôbila, tsy zany ny vahaolana, tsy zany ny vahaolana fa le le inona moa zany fitondram-panjakana mihitsy tokony hi-rassurer ny olona hoe hoe na misy ny dahalo na misy ny mpanakorontana eto zay, porofoina mihitsy le le fahafehezana an'le izy. Ka efa tsy voafehy inona moa zany ny ny resaka lalàna. Ny inona moa zany fandriampahalemana? Jereo matoa ny olona manao inona moa zany fitsaram-bahoaka, za tena contre tanteraka fitsaram-bahoaka satria fitsaram-bahoaka zany tamiko de tany amin'ny moyen age, tena lavitra be tany amin'ny tsy haiko firy sy firy amin'ny siècle nisy an'izany. Tsika zao amin'ny 2022 de mbola misy fitsaram-bahoaka ao Madagascar. Eran'izao tontolo izao tsisy an'izany satria tena taraiky tanteraka ilay Madagascar. Ein, dia maninona ny olona manao tsy fitsaram-bahoaka satria tsy matoky intsony ny justice, tsy matoky intsony ny mpitandro filaminana, tsy matoky intsony ny fanjakana, tsy tsy inona moa tsy rassuré intsony ilay olona zany e. Dia manao justice inona moa zany ny tenany manao manao justice ny tenany. Zay rehefa andeha ilay izy. Ka zany problème rehetra zany, inona moa zany insécurité, ny tsy fahatokisana ny ny inona moa zany institution intsony, ny ny ala alafosa vidim-piainana sy tout an, dia zavatra ataon'ny président dia dia manao fety be, manao fety be. Tena tsy tonga saina mihitsy izy zany, tena tsy olona tsy tsy responsable, tsy responsable ary tena tsy manana inona moa zany saina mihitsy mba hieritreritra hoe hi-choquer olona ve ny zavatra zany, mba mety ve zany zavatra ataoko zany. Tsy hanakana azy amin'izany anie e! Fa resaka conscience, ka rehefa olona rehefa tsisy conscience manahirana, manahirana be, manahirana be le izy. Ka amiko an, na izy tena tsy tonga saina mihitsy hoe hoe tena tsy ampy fotoana mihitsy anaovana an'izany fety izany e! Na izy mieritreritra hoe tena vendrana loatra ilay daty rehetra, izay tiako atao, izay tiako atao. Ohatrany hoe ataony ny inona moa izany ny inona moa izany ity le colisée any tany Andohalo. Nataony ilay izy dia tsy fantany akory hoe aa mety misy réaction an'ny ny andriana sy ny tompona fasana eny sy ny tompona anana eny, tsy fantany. Ataony fotsiny ilay izy dia andanina firy milliards iny dia mijanona ao. Ah tsisy mikaozy, ny gasy koa vendrana ka, vendrana ny gasy dia ah tsisy quoi. Ah dia nividy avion militaire inona dia tsy samy manjary ah dia samy mandeha samy mitady. Ka zay le fahavendranan'ny gasy zay no olana. Za lazainareo fa za mpanavendrana gasy, za no mampatsiahy ny gasy ny havendranana fa misy ny fitondrana na i Andry Rajoelina na i Ravalomanana manararaotra ny havendranan'ny gasy, ireny ny mpanavendrana gasy amiko. Ka zao zany ohatra mimenomenona nareo ah Andry Rajoelina mandanindany vola amin'ny retraretra nefa ny vahoaka mafy ady. Dia avy indray koa i iza moa i Ravalomanana hiteny hoe ah tena tsy mety mihitsy zao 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 kanefa tsy tadidinareo, tsy tadidinareo fa i Ravalomanana ka nividy avion ho an'azy Air Force One ho an'azy manokana, ho an'izy mivady hoe hoentiny mitsangatsangana, hoe anaova entiny miasa hono le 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 Boeing asa inona le Boeing amina firy millions, firy millions le le de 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 dollars le le Boeing. Nanjakazaka tanteraka Ravalomanana fa amin'ny havendrana ny gasy dia mbola tsy tadidin'ny gasy izay ary mbola hifidy an-dRavalomanana koa satria Ravalomanana miteny hoe hoe inona ity fandaniam-bola ataon'i Andry Rajoelina fahatany ity. Le gasy zany lalaovin'ireo olo ireo a, samy vendrana na ny mpitondra na ny ny malagasy a, de izay ny fandehan'le izy. Ka le avion ho an'izay tsy tsy mahatadidy, misy mantsy tena tsy mahatadidy mihitsy nefa de miziriziro ah Ravalomanana tia tanindrazana tia tanindrazana a, fa nisy aménagement anatin'le avion. Nasiana avion le vidiana iny zany ah, le avion le vidiana iny zany ah, mbola tsy mahafapo azy ny confort anatin'le avion ah, fa nataony nasiany aménagement intérieur, nandaniany 300 000 euros ny aménagement fotsiny, nasiana salon ah, nasiana fisakafoanana, nasiana tsy haiko la douche, fandriana, Nampidirin Ravalomanana tanatin'ilay izy. Zany le olona eritreretinareo ah tena tia tanindrazana, mpanavotra an'i Madagasikara zao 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 fa zany no nataony, nividy avion izy. De raha tsy diso aho ah, raha tsy diso aho ah, toa nividy avion fanindroany. Fa en tout cas zay mihitsy ny tsy tantin'ny vahoaka farany tamin'i Ravalomanana nahatonga an'ilay grevy. Leo tanteraka ny olona. Ahoana lahy hividy avion? Ah, dia zay matoa ireo fitondranareo manohana izany zay ny kibony amin'ny volam-panjakana satria ny gasy vendrana. Fa raha aty andafy tsy possible mihitsy zany e. Jerevo ny an'i roi d'Espagne nanao safari, nanao safari tany Afrika. Ah, walawala be tsisy ohatr'izany ah. Ah, inona moa zany problème ny inona moa zany zanaky ny inona moa zany mpanjaka ny Espagne amina resaka corruption ah, tsy crédible intsony. Ah. I Boris Johnson Tamin'ny andron'ny Covid ni invité olona tao an-tranony, ni invité olona tao an-tranony samy samy akamakama. Fa tsy vita hatramin'izao ny fitsarana mikasika zavatra tsy manaiky ny olona hoe hoe maninona ny olona manao confinement, elah manao mirevy ao an-tranon'lah nefa elah premier ministre. Satria ny olona aty tsy draba. Ah, aty Suisse misy an'i i Laurent Wauquiez, conseil fédéral ny iza moa Genève. Laurent Wauquiez ni ni invité ny zareo au pétrodollar zareo arabo tany invité a invité izy mivady nandeha dakany invité n'olo ianao nandaniny le arabo tany tsy haiko dix mille dix mille euros ah de noentiny tany amin'ny inona moa zany ara sakafo tany amin'ny désert sy nanao retraretra fa zany de tsy mipasy amin'ny vahoaka suisse zany tsy mipasy zany nefa zany tsy tsy anatin'ny asany zany tsy anatin'ny ininona fa de en tant que ministre na en tant que conseiller fédéral Dia tsy manana droit mihitsy amin'ny olona hirevy ohatr'izany. Zay ny toe-tsain'ilay olona. Zay ny olona tsy vendrana. Dia niditra tribonaly Laurent Wauquiez. Ary nisy inéligible pendant cinq ans. Tsy hay, maro be tena walawala tsisy ohatr'izany amin'ny gazety. Nefa izy nandeha tany. Ohatran'izany koa i, i iza moa Alliot Marie, inona moa zany minisitry ny défense frantsay taloha, ni-invité-n'i Ben Ali. Ben Ali président-n'i Tunisie. Tany amin'ny inona moa zany tany amin'ny ireny le tantiny ireny tany ein de maromaro le le frantsay nandeha tany nirevy tany fa tratra mpanao gazety le izy an fa tsisy iainana afaka asa afaka asa le le olona am'zany zavatra zany satria ny olona tsy vendrana tsy vendrana hoe hoe ianao mpitondra fanjakana ny olona tsy miteny hoe oh oh ka tsy izy anie miantoka an'zany zao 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 fa ny olona efa lasa lavitra efa lasa lavitra ny olona e tsy afaka hanaiky an'zany mihitsy ny olona aty andafy ohatra ny tany Suède Ministra nividy chocolat, chocolat tamin'ny carte, carte bancaire ny ny fanjakana, chocolat a, dia ni-demissionne. Menatra loatra izy, tratra dia menatra loatra izy, mety tsy falaniana ilay zavatra izay fa ni-demissionne izy satria malala menatra ny olona. Fa ny antsika matoa tsy malala tsy malala menatra ny ministra amin'ireo zavatra ataony, tsy hay misy ministra mividy mamoaka tômôbile na un milliard. Ministre asa ohatrina karamana mihitsy mamoaka tôbila un milliard tsisy quoi izy mivady ah za tsy hiteny anarana fa samy kopy fa tsy tsy vita tantaraina eto zany a ny hetraketraka sy ny zavatra fandaniam-bolam-panjakana ataon'ny mpitondra Madagascar fa matoa zareo manao an'io a de tsy fisian'ny sainy ray de faharoa manaraka an'izany a tsy fisian'ny sainy vahoaka fa raha aty andafy aty tsy possible mihitsy zany elah elah ve hanao fety haka artiste sy tout et tout amin'ny inona moa zany faharoa mahazo avoaka amin'izao fotoana izao De de ny vendrana de andeha andihy any, andeha andihy, spectacle, bôjo, andeha andihy, zay le vendrana. Fa raha mba nisy ty mba mba tonga saina de hoe ah tena vola volan'iza moa ty holaninao amin'izy ty e, ah ah ny any atsimo kere, ah ny PPN tsy zaka tsony, ny insécurité, de elah ve hirevy elah hanao spectacle, mety ny eritreritry ny gasy sasany angamba de hoe ah ah zara re mba misy spectacle zay ary tsisy vola andeha spectacle de mba misy spectacle, fa zay zavatra zay ah. Hafalianao anatin'ny adiny iray sy adiny roa fotsiny izay fa ny consequence izay amin'ny firenenao tsy fantatrao amin'ny havendrananao zay le izy amin'ny havendrananao fa manao izay danin'ny kibo le ny mpitondra manao izay danin'ny kibo rehetra rehetra de hoe ah ah tsy mety Andry Rajoelina de alaina indray Ravalomanana danin'ny kibo nataon-dRavalomanana teo moa mba tadidinareo danin'ny kibo nataon-dRavalomanana. Anazy daholo io Madagascar io. Afaka maka inona moa zany tanin'olona, afaka avy any Amborovily ery. Andeha ho any Mahajanga izy dia miala ny avion any Amborovy dia mandeha cortège. Dia miteny izy amin'ilay chauffeur, ajanony kely chauffeur. Dia hoe an'iza ry trano rany ry? Dia hoy zareo, ah mbola tadiavina, tadiavo kely ny tompony iny fa tiako io trano io, hovidiako. Izany no nataon'i Ravalomanana taloha. Ary tsy tadidin'ny olona mihitsy izany Ravalomanana miteny elah général sa colonel inona manamboninahitra. Ny miaramila nasaina nanao salut omby be dia be, be dia be fa tsy vita tanisaina eto fa amin'ny havendrana gasy. Dia hoe ah tsy mety ny ataon'i Rajoelina dia ampidirina indray koa ry. Tsy tapitra, tsy tapitra ny havendranan'ny gasy e. Ah, fa izany lazainy manavendra, nefa za mampatsiahy azy fotsiny ny havendranana.